efa misokatra ry afaka mandray ireo marary manana fahasarotana noho ny covid-19 ny etsy amin'ny village voirany dotapenaka mikatona tanteraka ho amin'ny fivezivezen'ny olona manomboka raha mpitso talata i mahajanga sy nosbe efa any Bahirdara Etiopia ireo mpilalao ny barehana Madagasikara ankoatra ny Carolus sy Silvio efa niatrika fanazaran-teny izy ireo ny tolakandro teo. Santiono mbavao ny televiziona malagasy atolotry Aviso Randre Mapandry. Miarabanao manaraka ny fampalalam-baovao ary manasanao ampanajana anaraka izany ho any amin'iny tapany atsimo nosy ny avy hatrany sika napetraka androany ny vato fototry ny trano fitahirizana fanafody sy fiahinany mponina tratry tsy fanjari-tsakafo any Ambovombe tanjona nanampiana ireo mponina any an-toerana raha nitatra entiny Priskara Miaramanina sy Chrysler Randrenambena. Atsangana ato amin'ny distriktina Ambovombe ny fitoerana hiahina ra-tsakafo sy ara-pahasalamana ho an'ny mponina tratran'ny tsy fanjari-tsakafo na ny centre de réanimation nutritionnelle et médicale. Trano lehibe misy telo no ahorina ahitana toeram-pitsaboana, trano fisakafoanana ary farany dia trano be fitahirizana fanafody. Ny trano fitsaboana no atsangana voalohany amin'izany ahitana efitra miisa 720 izay mirefy 700 metatra toradroa. Asa zao izay mba ahafahantsika mametraka ny fototra ny ametrahantsika an'izany centre de réhabilitation nutritionnelle et médicale zay. Misy manantena izay fa ho vita soamantsara ho tahindrahary ty asa ataontsika ty mba ho tombotsoa ny vahoaka pretan-drazana aty amin'ny faritra atsimo. Ahorina amin'ny toerana rehetra izay ahitana fahavoazana amin'ny verimberina izao fotodrafitrasa izao. Eto Ambovombe dia ny orinasa Maharavo no naharainy tolotra. Entitra eto ny Prime Ministre amin'ny kalitaony asa sy ny fanajana ny fehim-potoana avy tany asa araka ny fanarahana napetraka teny am-piandohana. Hijanany amin'ny distrikana Ambovombe ihany sika omena tosika avonjena sy vatsina rano fisotro madio ny mponina ao amin'ny fokontany Betsimeda ho fitsinjovana azy ireo sy azony manatsara ny fari-piainan'ny Priskara Miaramanina trano. Metoy ny fizarana ny tosika avonjena ato amin'ny distrikana Ambovombe tokantrano mahatratra any amin'ny 7,000 sy 2 alina no isitraka izany. Tanjona ny hanoana ny fianakaviana tsirairay mba hivoaka ao anatin'ny kizon'ny kire. Ity fanampiana ity dia ahafahan'izy ireo manatsara ny felotenany sy mihany ankohonany amin'ireo filana fototra isan-karazany. Tonga nanome izany ary ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement androany ka fianakaviana mahatratra 520 no azo izany 100 isan-jato ato amin'ny fokontany Betsimeda commune Maralomainty distrikana Ambovombe. Nametraka teti-bola atsika ahafahantsika mifampitsinjo eto amin'ity firenentsika ty. Ary zay no antony nananganatsika ny tetikasika tosika vonjena voikava mahatratra zao dia hoezahantsika ho tsara fitantanana azy ary efa nomena fifanana zany anareo amin'izay fomba tena ampiasana an'ireny vola reny 7 alina isam-bolana mandritra ny 5 volana no fanampiana menanareo. No mafisiny Andriamatoa Prime Ministre teto fa tsy mifidy saranga na toerana na fiaviana ny fitondram-panjakana fa vonina trany ny an sosialy mponina. Mila fifampitokizana eo amin'ny vahoaka sy mpitondra kosa nefa izany mba hisian'ny fampandrosoana. Izao moa no tontosa dia fiarahamentan'ny fitondram-panjakana izay sahan'ny ministera mponina eo ihany koa ny ONN izay mihany ara-tsakafo ary ny fidy no misahana izany eny fotony. Isaka kely any amin'ny distrikana Ampani andrefana indray aloha sika ho fitadiavam-baolana mahakasika ny tsy fanjari-tsakafo anisany dinika ny arahana tamin'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement sy ireo mpikambana sasatsasany eo anivon'ny gouvernement. Inona ny votoatin'izay Zeze Velomina sy Hoavimandy. Ho hatsaraina ny famatsin-drano fisotro madio eto amin'ny distrikany Ampani andrefana. Eo ihany koa ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa fototra. Ao anatin'izany ny fanamboaran-dalana homena masom-boly ihany koa ireo fikambana behivavy. Ny songadina izany
tao anatynyty dinikasa ny araha ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny teto amin'ny distrika andriampaniandrefana ho fampanosoana ity tanàna ity. Natsangatsika manomboka izao ny centre de commandement opérationnel anankiray izay andrindra ny asa amin'ny fiaditsika amin'ny tsy fampisakafo. Ao anatin'ny herinandro ho avy izao no ananganana an'izany ary tompona andraikitra rehetra tian-toerana dia efa nivonona ifanampy ka zao nanao ataontsika tsy rano fisotro madio ihany no jerentsika manomboka izao fa manova lalan-tsaina vaovao sy fomba fiasa vaovao tsika dia ny fametrahantsika lavadrano na vovon-drano izay mananatsika ny ressource en eau ka hitondrantsika tena vahaolana maharitra amin'ny fahafahan'ny mponina mamboly sy miompy. Zay dia ambanarivony zany ny lavadrano na ny vovon-drano ho ambaritsika. Tiako ambara anatin'izany a misoroka atsika ny fiantraikan'ny tsy fampiny rano. Mijery ny vahaolana maika atsika amin'izay fiantraikan'ny kere aty atsimo zay. Ny fotodrafitrasa fototra dia ny lalana no resana. Programme an'asa indrindrindra politika ankapobeny fanjakana dia efa nametraka fa ny fanamboarany RN10 anisan'ny laharam-pahamena. Ny fidram-panjakana amin'izao fotoana izao indrindrindra gouvernemanta hijery izay efa natanterahana zany a fa ahafahantsika manomboka ny asa ao anaty fotoana fohy. Ilainy ty faritra atsimo ty zany ary anisan'ny lalana anankiray izay hiaditsika amin'ny tsy fampietsakafo ihany koa ny fanamboarantsika ny RN10. Ny RN13 moa fa fantatra roa no anisan'ny velirano finoana publika ihany koa fanamboarana ny lalana iny ary ataoko fa hiezaka atsika amin'ny tao anaty fotoana fohy anao an'izany rehetratra zany. Betsaka ny lalana tokony amboarana ato anatin'ny district, ny commune samy commune, ny commune miakatra aty amin'ny renivohitra ny district. Misy fanampiana ihany koa tokony atao eo amin'ny gouverneur paritra sy ny tompona andraikitra aty an-toerana amin'izany fanokarafantsika lalana, fanamboaran-dalana zany. Zay no antony mahatonga ny filohan'ny republika nanome fampitaovana mahakasika mila maro isan-karazany aty afaritra. Amin'izao fotoana izao mbola somary adino ihany ny district an'Ampanihy satria tsy misy lalana 1 kilomètre eto mba milamina vita tsara. Ary zany no tsy maintsy anaovantsika ezaka eo anivon'ny faritra ny anaovana ny lalana pavé. Fa ezaka ihany koa anivon'ny ministère misahana ny asa vaventy ny amin'izay tokony ametrahana ho laharam-pahamena ny fanamboarana an-dalana eto amin'ny tapo-tanàna ny Ampanihy. Ho jerena ny fanampiana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ny fanorenana fotodrafitrasa mikasika izay fahasalamana izay indrindra fa ho an'ireo any ambanivohitra lavitra. Ho tonga ihany koa ny vary 200 taonina fanampiana ho an'ny distrika ny Ampanihy andrefana. Ho fiadina amin'izay resaka kere izay ihany napetraka ny amin'ny distrika na Amboasary Atsimo ny vady fototra andrenana tobo fanarenana ara-tsakafo sy fitsaboana manambara misy kokoa ny amin'izay Fidelia Benarson sy Joa Marcelin. Vahaolana maharitra mahana ny fahasahiranana eo amin'ny tsy fanjairan-tsakafo aty amin'ny faritra Antsimo ny fametrahana ny CRNM na ny Centre de Réhabilitation Nutritionnelle et Médicale izay fotodrafitsasa goavana entiny fitondram-panjakana ankehitriny anjaisana an-tanana ireo fianakaviana sahirana na eo amin'ny lafiny fitsaboana na eo amin'ny lafiny fisakafoanana. Ho any aty amin'ny distrikany Amboasary Atsimo tonga taty an-toerana ny lehiben'ny gouvernemanta nametraka ny vady fototra hanorenana ny fotodrafitsasa. Ny filoham-pirenena enimbona lasa zay tonga taty an-toerana izy ary tamin'izany no nilazana fa tokony apetraka ny fomba fiasa vaovao hiaditsika amin'ny tsy fanjarian-tsakafo anatin'izany kere fa tamin'izany koa no nametrahany fa misy fotodrafitrasa tokony apetraka mba tena amin'ny fomba maharitra ny fomba hiasantsika amin'izany ady ataontsika zany amin'ny alalan'izao CRNM zao mba hisy toerana anankiray izay tena afaka mandray olona maro fa tena mahomby ny fandraisana an'ilay olona ary tsy voatery hoe ho anaty fotoana fohy fotsiny fa mandavan-taona mety misy toerana eto amintsika
indrindra zay manaraka ny sisin-dranomasina zay mety trangany tsy fanjarian-tsakafo dia ampina reny olona reny amin'ny ara-pahasalamana sy amin'izay foto-sakafo sy ny sakafo tokony mena azy. Misy ny vahaolana foiezaka sy ny lavitrezaka. Ho an'ny foiezaka dia ny fanohizana ny famatsiana ara-tsakafo ho an'ireo fianakaviana marefo izay arinjany CCOK aty amin'ny faritra Anosy sy Anjoy. Isan-taona verimberina tao anatin'ny 80 taona ny zavatra misy ohatran'izao. Tsika zany tsy maintsy maka lesona ny amin'izay tokony anovantsika ao anatin'ny fanavaozana ny tetim-panorona, ny tetikahitsika, iaditsika amin'ny tsy fanjarian-sakafo. Efa mitondra ny asa rehetrarehetra antsika amin'izao fotoana izao amin'ny tena foezaka. Indrindrandrindra ny amin'izay anampitsika ny piraitandrazana rehetrarehetra. Na mahakasika ny sakafo zany, na mahakasika ny rano zany, ary tsy maintsy jerena manokana ny vehivavy sy ny ankizy. Tafiditra ao anatin'ny paikady apetraka amin'ny famahana ny olana aty amin'ny faritra Antsimo, ny rano sy ny fambolena. Ka hisy ny fametrahana ny foto-drafitrasa mahomby amin'ny alalan'ny fametrahana forazy mba ahafahana mamboly sy ny titre vert mba ahafahan'ireo olona mamerina ny fiariana. Ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao ny antontanisa farany amin'ny fivoaran'ny Covid-19 eto amintsika andeha horatsika. Antontanisa momba ny coronavirus ny 2 Martsa teo. Miisa 230 ireo tranga vaovao, ireo sitrana kosa miisa 420. Ny enina tamin'ireo 420 ireo nitsapo tena tamin'ny CVO tany amin'ny faritra Sava avokoa ireo. Namony ainy miisa 4, ny fitiliana vita omaly kosa 3,570. Raha totaly zany nanomboka ny 3 Martsa 2020 hatramin'ny 2 Martsa 2020 miisa 4,902 alina ny trangana coronavirus teto Madagasikara, na tratra 2,202 alina ireo sitrana, izany hoe 3,720 isan-jato ny tahapahasitranana. Miisa 5,700 ireo namony ainy, 2,570 isan-jato kosa ny tahapahafatesana. Miisa 8,503 alina sy iray hetsy ny fitiliana vita. Raha totaly zany nanomboka ny 3 Martsa 2020 hatramin'ny 2 Martsa 2020 miisa 7,730 ireo manaraka fitsaboana. Ireo tranga misy fahasarotany kosa 4,700. Mandidina niny Covid-19 iny ihany betsaka ny olona tonga nanao fitiliana teny amin'ny village Voarandotapenaka, nisy ny lamima sy fepetra amin'ny fandraisana azy ireo. Manahonany amin'izay Nzaka Serge Andrinasosy sy Rodriguez Zafimaly. Ampiandraisana ny marary manana fahasarotana ny foto-drafitrasa sy ny fitaovana eto amin'ny village Voara. Asa efa natao teo aloha io ary tohizana avy hatrany. Mamaimponina ny fitsaboana. Mandray ny marary amin'izay indray ny eto village Voara. Lay marary forme grave resantsika io. Na dia mbola tsy niresaka raha hoe forme grave dia efa nisy fandriana teo amin'ny anakenina teto amin'ny Voara. Amin'izao fotoan'izao fandriana 20 zay fandriana enina teto teo aloha zay efa nandraisantsika forme grave na forme sévère. Nataontsika zany teto dia mitohy zany. Manao fitsaboana dia manome fanafody ary maimaim-poana ny fanafody. Na eo azy zany tsy tokony andrasana ho sarotra ny aretina vao tonga mitsapo tena. Efa olona sepotra reraka vao tonga ety le olona hita ny fahasahiranany. Atao zay azo atao rehetrarehetra andraisana tanana. Aza miandry sepotra vao manatona tobim-pahasalamana. Manatona CSB akaiky anareo raha manana IA. Misy fisehoana aretina ohatran'ireny gripa rehetra mazatra antsika taloha rehetra ireny. Mety misy fivalanana miaraka amin'izay tongava manao fitiliana ety amin'ny Voara. Fa raha tena misy soritra aretina indrindra hoe misy fivalanana, aleo tonga dia maka fitsaboana eny amin'ireo tobim-pahasalamana CSB. Tsy andoavam-bola ny fitsirihana amin'ny alalan'ny scanner saingy misy ny fepetra ho amin'izay. Zay hitan'ilay mpitsabo eto amin'ny village Voara fa tokony anaovana scanner izy aloha hijerena n'ilay tahan'ilay fitaovam-pisefona mbola miasa sy ny hoe efa mety manahirana dia atao gratuit etsy manara-penitra zany. Fa tsisy kosa le hoe mba te hanao scanner hono zahay
de tonga ety amin'ny village voara. Miapetsaka ihany koa ny olona tonga manao fitiliana eto amin'ny village voara, misy ny fandaminana tsy maintsy ajaina. Ezaka tsika ny amin'ny tanan'ireo olona zay tonga isan'andro ety amin'ny fanaovana fitiliana. Mahita zahay fa misy olona sady tsy sorotra aretina, misy olona sady tsy mifanerasera tamina olona ny heverina positif de tonga ety tokoa satria miaia. De hoy izy aminareo le olona tena tokony ho avy mikokoaka seriserena mivalana sy ny karazany, reo le mifanerasera tamin'ny positif nareo ny tonga avy maimaipoana amin'ny fitiliana gratuit aty tompoko. Ho an'ireo tsy maintsy anao fitiliana eto amin'ny village voara kosa misy ny fiomanana tokony atao. Ny olona rehetra mankety amin'ny village voara aza dino mitondra rano fisotro satria tokony hisotro rano isika, ny sakafo maivana, fa raha tonga ny maraina ianao mety ho hariva vao afaka ety ary raha tonga hariva mety efa maizimbava avilany aza zay vao mety ho afaka ety. De hoy izy aminareo mitondra sakafo maivana, mitondra elo fa sao de avy ny orana de aza mitaritarika fianakaviana be dehibe reo olona. Namafisin'ny tompon'andraikitra eto amin'ny village voara fa raha misy trangana covid-19 eny anivon'ny orinasa de manatona eny amin'ny DVSSER Mahamasina aloha ny tompon'andraikitra ka io sampandrarahan'ny fahasalamam-bahoaka io no manao ny fitsirina any an-toerana, tsy manatona ny village voara arak'izany ny mpiasan'ny orinasa. Ho fiadina amin'iny valina retin'iny naparitaka ary azo amidy amin'ny toeram-pivarotana fanafody ny CVO plus gelule entina miaro amin'ny coronavirus mandrina ny 5,000 ny vidiny iray boaty. Misy amin'ny pharmacie no manoro ny fomba fampiasana azy io ho an'ny mpividy ary manazava ihany koa ny vokatsoa ny Artemisia Fitsoa Andriamaservelo. Tsy nanana CVO plus tapakandro ity pharmacie iray ity. Tao anatin'izay betsaka ny nitady azy. Tsy tapaka manafatra any amin'ny mpamatsy fanafody azy ny pharmacie La Nouvelle, vantany voalany ny CVO plus. Ny fanandrifo tamin'ny fahatongavan'ny fanafody ity tovolahy ray ity. Olon-dehibe efa ianao fomba finanana an'ilay izy. Ay, izy ity boîte de 45 ny ao anatiny traitement pour 15 jours. De mihinana gélule ray ianao maraina, gélule ray atoandro, gélule ray hariva. Ampy 15 jours ty boîte anankiray ity. Vu la situation vanomboka hoe o ny corona miakatra automatique zay tsy maintsy manao ny quantité any CVO plus. Anao garde zay samedi dimanche mbola nisy foana zay betsaka tamin'ny alina tao efa tsisy sony de androany ndray zao manao ny rehetrarehetra ndray. Non, tsisy soratra mihitsy hoe misy ordonnance. Non. Voilà. Betsaka ny firenena mikaroka ny fanafody entina manasitrana ny coronavirus tombony ho an'ny Madagasikara ny fisian'ny Artemisia sy ny ravitsara. Artemisia zavatra ny plante ilaina na amin'izao fotoan'izao situation anti-corona ty zany ny Allemagne ao anapsio an'izay etc. Bon, tsika gasy ny positif amin'ilay izy dia izy ny hoe ny miaraka amin'ny Artemisia miaraka amin'ny ravitsara positif les zavatra amin'izay nena personnellement hoe fantatry ny olona zany inona ny zavatra ao anatin'ilay izy. Donc amin'izao fotoana verina amin'io tsika CVO plus mandeha tsara mihitsy. Moi en tant que hoe pharmacien tena hoe positif io zavatra. Gélule efa mazava tsara mihitsy quantité de zavatra ao dans chaque gélule. Donc tsisy problème mihitsy zany fa hoe anana inona ohatran'izao zay. Manana tabilao natao petadrindrina ity fivarotam-panafody eto Tsaralalàna ity. Tabilao entina ampianarana sy ampahafantarana ny olona ny fisehony na ny fitrangany aretina coronavirus. Ty zavatra reto données hitako sur internet fa ty surtout tena joué ny manana tamin'io. De jerevako daholo ny données rehetrarehetra de hitako fa hoe tsara kokoa ny anaovana ny tableau barrière sanitaire ny important io zavatra io. Fa amin'izao fotoan'izao be da be ny sasany mbola tsy manao masque tsisy ninny possible ianao mahazo an'ilay zavatra zay. Fahazarany olona sasany ny manao dokotera tena rehefa misy tsy metimety.
mividy karazana irony fanafody irony sarotony ny pharmacie La Nouvelle manoloana izao valana retina izao. Automatique moa nenay antibiotique zay obligatoire. Za tsy manome mihitsy na mox ary tsy manome mihitsy. Tsy maintsy ordonnance. Satria manimona le miantony tokony misy ny résistance. Ary zay dia na mox. Tsika le dia ohatran'ny ataontsika bonbon. Sasany fa manina ianao manao an'io tompoko reradraraka ve ny amox ka zay le zavatra hoe ao koa le hoe fait hoe tsika tsy amplisany miresaka zay ny tianana nenay moa dia mana fotoana mihitsy zay mitena azavay hoe fa manina ianao no hoe tsy tsara ny hoe antibiotique et tout ça zay voilà. nahazo fahafahana mivarotra CVO avokoa ireo toeram-panafody tandrina fihetsika voalohany manalefaka ny fahazahoana ny coronavirus. Mandina zay Covid-19 zay ihany miato manomboka rapiso ny fitaterana olona amin'ny taxi borosy makany Mahajanga sy Nosy be tapaka amin'ny ampahany zany lalam-pirenena faefatra mitondra fanazavana mahakasika zay ny tale général ny ATT. Atona ny fitaterana antanety zotra régional makany a Mahajanga sy Ambatoboeny zotra régional io eraky Madagasikara zay makany zany mikatona. Mikatona koa ny ampahany zotra régional. Ny zotra régional makany moa zany ny avy aty amin'ny faritra Betsiboka sy ny faritra Antsoy. Mikatona daholo io tsy mahazo makany a Mahajanga. Ny avy any Mahajanga koa moa zany tsy afaka mivoaka. Ny lalana zany dia tapaka ny avy any Mahajanga Andranofasika. Ny avy aty Antananarivo Ambondromamy. Zay zany dia midika hoe tsy azo idirana ny makany a Mahajanga. Dia ny afaka mandeha dia ireo camion sy ny fourgon zany dia ferana ho telo anefa ny olona azon'ireo entina. Ity fipetrahandraisina aty dia voakasika koa ireo fiara tsotra ho an'ny olon-tsotra zany. Dia mijanona raha ho any Ambondromamy ianao mbola afaka mandeha, manohy RN6 ianao avy eo makany Antsoy mbola afaka mandeha, fa ny makany a Mahajanga tsy afaka mandeha. Ny any a Nosy be dia mikatona zany le coopérative any a Nosy be ireo. Tsy misy fitaterana tsony zany na zotra régional na national makany a Nosy be tapin-tanàna zany. Mikatona daholo zany rehetra zany. Efa nalazaiko teo moa zany ny ao a Mahajanga ny afaka mandeha dia ny zone urbaine, suburbaine sy le régional efa voafaritra ny le fatapahany lalana teo. Saika ireo olona mipetraka any Mahajanga no tonga teny amin'ny toeram-piantsonana fiarakodia Maki androany. Misalasala ny mpamily sy ny tompon'ny fiara ka tsy nampiasa fiara ho any Mahajanga. Nanangona ny vaovao Fitsoa Andriamaservely sy Tantely Andriambelo. Majunga Mahajanga ya mipetsaka any ka tapaka ny lalana raha pitro tsisy tôbila mandeha trony dia tsy maintsy mody androany. Karakara taratasy ya vita aloha mbola saika hijanona fa tsy afa-manoatra ka tsy maintsy mody foana andro ray na andro roa fa mbola misy zavatra hafa ho karakarainao koa. Miazakazaka amonjy fidina any Mahajanga i Eriky sy ny zandriny mba tsy ho tratry ny fikatona raha pitso. Mitovitovy amin'izay ny zava-misy eto amin'ny tobim-piantsonan'ny Maki Andotapenaka. Coopérative roa amby telopolo amin'ny 7 no manao zotra amin'ny ny lalam-pirenena faefatra sy fahenina iny. Ireo fiara izay andeha ody zany no tena mazoto mandeha fa leo mbola mieritreritra ny hiverina mety kelikely satria le fiverenana somary manahira. Manahy ny otavela any Mahajanga ireo mpamily sy ny tompon'ny fiara ka manapa-kevitra ny tsy hiainga mihitsy. Ny hafa kosa mampiasa mpamily roa mba ahafahana miverina mialoha ny rahampitso. Ny fiara mandeha androany ariva zao aloha anankitelo amin'ny maraina roa ihany. Fiara mandeha androany zay mety tafaverina mandrapahatonga ny rahampitso. Rahampitso maraina tsy tafaverina ka fa mety hoe miankina amin'le lalana any raha mihatra misy afaka miakatra dia sofera roa miala aty dia afaka ariva vao mety afaka mandeha. Le tôbila mody any zany zao mandeha androany
fa rehery tsy tômobila le tafajanona any tsy maintsy miala any. miato tahaka ny asa rehetra ireo manana fiara mizotra makany Mahajanga mandritra ny 12 andro. Tombony kosa ho an'ny fiara manana fahazahoan-dalana hafa ankoatra ny lalam-pirenena efatra. Misy aloha zany ny coopérative izay manana hoe double licence, zany hoe ohatry ny hoe makany amin'ny RN2 ohatra dia RN4 Majunga zany dia mety hoe afaka manao an'le trajet hafa izy. Fa misy kosa le hoe mandeha Majunga fotsiny tsy manana fa tsy Majunga dia zay no mety hoe mazava ho azy tsy maintsy hikatona zany le coopérative dia tsy miasa ireo mpiasa an'ireo coopérative ireo dia toraka izany ihany koa ny fiara dia tsy miasa ihany koa dia tsy miasa ihany koa ny chauffeur. Ka amin'izao zany na hoe aka licence hafa za hitako hoe manahirakirana ihany satria le mpandeha miondrana makany amin'ny faritra mihitsy nefa tsy dia misy tsony. Hikatona tahaka ny any Mahajanga koa ny zotra mankeny Nosy Be mandritra ny 12 andro. Manomboka raha pitso na zotra an-tanety io na an-dranomasina na anabakabaka. Miato manomboka rapiso ny fitaterana olona amin'ny taxi borosy makany Mahajanga sy Nosy Be mihidy manomboka ny 17 martsa ho avy izao kosa ny sidina anabakabaka iraisam-pirenena ary ato manomboka rapiso ny sidina anatiny Nosy Be sy Mahajanga araka ny fanazavana nataon'ny tale général'ny ACM. Araka ny toromarika nomen'ny filoham-pirenena moa dia mihidy manomboka amin'ny 17 ny volana marsa izao ny sidina international any Nosy Be, zany hoe mandritry ny mbola misy sidina 3 zany talata, lakamisy ary sabotsy zay ahafahany ireo olona zay ho tonga na ivoaka ahafahany mbola maka roplanina. Zay zany ny amin'ny sidina international. Io sidina io moa zany dia mihidy mandritra ny 12 andro. Izany hoe manomboka amin'ny 17 marsa ary mijanona amin'ny 10 avril. Resaka fanampiana indray aloha isika tonga androany ao amin'ny seranantsambo Newala ao Tolagnaro ireo vary 10 taonina avy amin'ny fitondram-panjakana indiana anampiana ireo malagasy tratry ny kere any Antsimo. Fanampiana tsy misy takalony zany raha nitatra entiny natao Mayavy. Ity sambo mpiady mitondra ny anarana Jalasoany tafika indiana ity no nitondra reto vary 10 taonina reto eto amin'ny seranantsambo Newala eto Varadofay. Vary izay vokatry ny fiaraha-miasa amin'ny gouvernementa indiana sy ny gouvernementa malagasy atokana hanampiana ireo malagasy any Atsimon'ny Nosy izay tratry ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka na ny kere ka fanomezana madiodio avy fitondram-panjakana indiana tsy misy takalony izy io. Ny fatadavan'ireo vary fanampiana avy amin'ny fanjakana indiana eto amin'ny port Newala Fodova dia nandefa erika fiatirana ny DGC nandray sy moka izany toerana izany noho ny tsy fanjarian-tsakafo izay mitarazoka na kere misy aty amin'ny tapany Atsimon'ny Nosy. Ankoatra ny avy eo amin'ny BNGC izay tonga aty an-toerana amin'ny tsenan'ny fanampiana dia fiaraha-miasa eo amin'ny faritra Nosy, ny préfecture ny Tolagnaro sy ny tafika malagasy ary ny commune Ambonivohitra Fort Dauphin ny famoahana sy fitehirizana ny entana. Efa nisy moa ny alohan'izao fahatongavan'ny entana izao ny fivoriana indro miantoana ny rano rehetra na metrapetrahana ny fandraisana izany entana izany. Raha mipetsy kosa no atolotra amin'ny fomba ofisialy ireo vary ireo. Arovo ny tenanao, arovo ny volanao, izay ny loha hevitry ny fankalazana ny herinandro maneran-tany mahakasika ny vola. Etsika isan-taona andraisan'ny firenena maro anjara novana fanitanana ny ankizy sy ny tanora momba ny tontolon'ny vola izy io. Ho antsika eto Madagasikara ny 12 hatramin'ny 9 martsa 1 no hanamariana izany amin'ny alalan'ny ady hevitra amin'ny fampalalana mifototra amin'ny fanabeazana ara-bola sy ara-piariana ho an'ny tanora. Voaherina Esperon misariny tantely Andriambelo. Andry telo lehibe no paikady apetraka ho an'ny taona 2024 2024 eto Madagasikara eo amin'ny fampiatiana ny tanora sy ny ankizy eo amin'ny fandraharana ara-bola tsy manavaka, ny fanabeazana ara-bola ho an'ny sokajin'olona rehetra sy ny fiarovana azy ireo isiny ny fifampitokisana, ny fahazoana sy ny fahalalahana amin'ny fampiasana ireo tolotra ara-bola ary ny fanamafisana ny politika sy ny rafitra ary ny lalàna momba ny fandraharana ara-bola.
manatsara ny fitondratena ny ankizy sy ny tanora manoloana ny vola, ny fanomezana fampianarana azy ireo dia ny mbola kely mandra-pahatonga ny fotoana ampiasany sy andraharany ara-bola toy izao hoy ny mpandrindra nasionaly ny fandraharana ara-bola tsy manavaka. Aty amin'ny ankizy dia ny tahiry no tena betsaka ary izay tahiry izay dia afaka aseho amin'ny endriny isan-karazany, izany indrindra no ezaka atao ao anatin'izao herinandro maneran-tany ho an'ny volo izao ny fampitana an'izay fahaizana tahiry, fahaizana manao teti-bola, fahaizana mikajy izay eo am-pelantanana izay mba hitsinjovana ny any aoriana. Marina fa efa nikeny ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny ampidirana ny fanabeazana ara-bola ao anatin'ny programam-pampianarana. Aorian'ny fankalazana ity herinandro maneran-tany ho an'ny vola ity, hitoy amin'ny fanofanana ireo mpanofana ara-panabeazana ara-bola eny anivon'ny sekoly sy ny sehatra mitaiza sy mikolokolo ankizy sy tanora manerana nosy ny hetsika. Isy ihany koa ny fakakevitra ahafana mandrafitra sady ny paikady ho an'ny taona 2024 2024. Izy ny fanambarana ataon'ny sekretera jeneraly ny toekarena sy ny fitantanam-bola mahakasika iny hetsika iny rehefa avy eo fa nanao tatitra ny taom-piasana 2024 ny faritra Atsinanana nateo azy ny ady tamin'ny valinaretina Covid-19 betsaka ny asa vita ioarana izany amin'ity taona 2024 ity ho ny governoran'ny faritra Atsinanana ny Antsipriany François Jean-Jacques Soltenay Antomasina. Nateo azy zany ady tamin'ny coronavirus izay ny mba antoerana betsaka tamin'ny taom-piasana 2024 iny dia betsaka ny asa fampandrosoana vita atao anatin'ny faritra Atsinanana teo ambany fitarihan'Andriamatoa Rafidson Richard Théodore governoran'ny faritra Atsinanana. Asa fampandrosoana maro no vita teny anivon'ireo distrika 7 mandrafitra ny faritra Atsinanana ho fanatanterana ny politika am-panjakana sy ny velirana natao ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny vahoaka malagasy ka isan'izany taty amin'ny faritra Atsinanana. Isan'izany ny lalana isaka ny district ka raha tontaly dia mihoatra ny 5,000 metatra ny vita taty amin'ny faritra Atsinanana izay amin'ny skajy roa dia ny vita amin'ny béton armé sy ny vita amin'ny pavé. Ny zava-dehibe dia hoe ny toromarika rehetra izay nomen'Andriamatoa filoham-pirenena anisan'izany ny hoe tsy tokony misy distrika 10 eto Madagasikara, tokony magnamboatra lalana ny gouverneur am-paritra rehetra dia tanteraka zany raha tamin'ny taona 2020 atao anatin'ny faritra Atsinanana satria ny distrika rehetra 7 dia nahazo fotodrafitrasa daholo, ny marimarina kokoa dia nagnanaovana lalana daholo tamin'ny taona 2020 ary ny magnaraka an'izany dia mbola voavinavina daholo ny fahazahoan'regny distrika regny asa amin'ity taona 2021 ity. Taona ny asa ny taona 2024 hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mifanaraka amin'izany ny aty amin'ny faritra Atsinanana ho fanatanterana ny politika am-panjakana sy ny velirana natao ny filoham-pirenena tamin'ny vahoaka malagasy. Resaka fanatanjahantena indray aloha sika efa ny mbahiry-dary Etiopia avokoa amin'izao fotoana izao ireo mpilalao bareny Madagasikara sy ireo délégationna miaraka aminy. I Carolus sy Silvio sisa no andrasana ny fahatongavany vao tonga tany an-toerana izy ireo fin de fe ny fandaharam-potoanany mitatra izany totsy fanomezana. Ny tolakandron'ity alatsinainy 2024 marsa ity dia efa niatrika ny fanazarantena voalohany tao amin'ny anexan'ny kianja bahiry-dary ao Etiopia. Izy 30 mirahalahy mpilalao ny barian'i Madagasikara efa tonga ny toerana. Mpilalao roa sisa no andrasana ny fahatongavany dia i Carolus sy Silvio Wasero. On prend ça, on a tout à gagner sur ce match-là. On n'a rien à perdre. Et on va le faire. Et les jeunes me font plaisir. Les anciens me font plaisir parce qu'ils intègrent les jeunes et tout se passe super bien. On voit bien que c'est une grande famille, comme je disais. Fa mialohan'ny atrehana ny fanazarantena nana mafy ny firaisan-tsaina sy ny firaisan-kiny ireo mpilalao, indrindra ireo mpilalao vaovao sambany miaraka tamin'ireo namany.
raha nitolakandron'ity alatsinainy 2 marsa ity no voafaritra fanaovan'ireo mpilalao ny fitilianan'ny covid-19 voaterina emotra ny andro ny talata izany no i Carolus Silvio mbola tsy tonga miaraka amin'ireo mpilalao namany. Araka ny efa nolazaina teo isy ny fanambarana ataon'ny sekretera jeneraly toekarena sy ny fitantanam-bola mahakasika ny fanamariana ny herinandro maneran-tany momba ny vola andeha rahantsika avy hatrany. Ry tanora malagasy Zandry zanaka, fifaliana ho any mitodika manokana aminareo amin'izao fankalazana ny herinandro maneran-tany momba ny vola izao antsoina hoe Global Money Week. Mety misy nefa mahalala ny herinandro maneran-tany ho an'ny vola, fa mety misy ihany koa ny mametra-panontaniana hoe inona ary zany, fa maninona no ankalazainy zany, inona ny tombontsoa sy tanjona amin'izany fankalazana izany. Tsotra ny valiny, fanabeazana mahakasika ny vola ny tanjona. Mitodika manokana amin'ny tanora izao fankalazana izao satria ny tanora no anatina herin-tsaina sy herim-batana mbola afaka entanina tsara mba hiary vola amin'ny fomba madio sy mihaja. Isika tanora andao hiezaka, mahaiza miary sy mitady, mahaiza mikajy ny efa mba azo, aza tia mandanindany foana amin'ny rendrarendra. Mila matsapy isika fa rehefa fampiasana vola no resaka dia ny mahasoa aloha vao ny mahafinaritra. Tsy njovy ny ao aoriana satria raha izao tanora izao isika no ratsy fiary dia antitra isika voasahirana. Eny fa na tsy atsika ary ny vola fa ny ray aman-drenitsika raha toa ka mbola ao amin'izy ireo isika no mipetraka dia ajao foana ihany, ajao foana hatrany. Ajao toy izay ihany koa ny fahasalamanao satria raha tsy salama isika dia mikorontana ny fitantanam-bola ao amin'izay ray aman-dreny mitsabo antsika. Fitazana manokana ihany koa ny fahaizana manao tahiry, mila mahay mitaiza teny isika amin'izany, ka izao dia ny tanora izao ny fotoana anomboana an'izany. Tsy lalanina foana ny vola fa mila mahay mitsinjara ny fampiasana azy isika amin'izay tena ilaina, amin'izay mahasoa, amin'izay maika ary avy eo mba mitahiry. Fianarana mitsinjo ny vody andromerika avokoa izany. Ho anareo tanora Zandry zanaka, ny fahaizanareo manao tahiry dia ho fitsinjovanareo sahady ny hoavinareo. Inona no mety ilanareo an'izany tahiry voangonareo izany? Ohatra hoe afaka ny mananareo ny fanaovana boky amin'ny famaranana ny fianaranareo, na koa hoe atao loharanom-bola entinareo hananganana ny orinasanareo any aorianany. Tsy vitan'ny tahiry na fiariana na fitadiavana fa ny fikajiana ny endriky ny vola ivelany koa dia azadino manaja azy. Rehefa mandray famerim-bola ianao dia ataonao ahoana? Aforiporitra ve? Alamina tsara ve? Ampijirina anaty fampirimana manokana ve? Anisan'ny fanentanana atao ihany koa mandritra izao herinandro izao ny fanajana ny endriky ny vola satria mbola vola ihany koa no lany manamboatra sy manatota an'ireny vola ireny, ka andeha isika samy hanaja ny volantsika. Ry tanora malagasy, tandrovo ny tenanao, tandrovo ny volanao. Izany no lohahevitra entina mankalaza ny herinandro maneran-tany momba ny vola amin'ity taona 2024 ity. Ankizy sy tanora marobe maneran-tany mahery ny 70 tapitrisa anatin'ny firenena mahery ny 570 no miara mankalaza izany manomboka androany. Mandray anjara amin'izany isika eto Madagasikara. Ny fankalazana maneran-tany no atao anatin'ity herinandro ity, fa ho antsika eto Madagasikara kosa dia eritreretina atao mandavan-taona ny laasa sy ny fanabeazana ara-bola sy ara-piarahamonina omena anareo tanora sy ankizy. Marobe ireo hetsika iarahantsika saingy iova endrika kely ny fankalazana ataontsika amin'ity taona ity noho ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena. Ialana amin'ny famoriana ankizy sy tanora fanaontsika dia omena sehatra betsaka ny fampiasana ny teknôlôjia ny fifandraisan-davitra ampitana ireo hetsika fankalazana. Misaotra sahady ireo ny totona fotsy sy nahandrona masaka tamin'ny fikarakarana rehetra. Isaorana ihany koa ianareo mpiara-mombona antoka rehetra nanampy tamin'ny fanatanterahana izao fankalazana izao. Isaorana ny ministera isan-tokony
miara-mankalaza izao herinandro izao ianareo sekoly sy ireo foibe mpanabeazana mandray anjara ary ianareo tanora sy ankizy indrindra fa ianareo mpanabe sy mpandraraha. Rankizy ry tanora, mirary herinandro maneran-tany momba ny vola mahafinaritra, feno fifaliana anaty fahasalamana, hanovozana ny soa sy fahaizana ho anareo rehetra ary dia ambarako fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny herinandro maneran-tany momba ny volana ny Global Money Week. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Izay ihany koa no mamarina ny maresaka tamin'ity androany ity isaorana ianao nanaraka izany ankasitrana ihany koa ianao tsy nisaraka tamin'ny televiziona malagasy mandrafitafatovoko.